Marihana moa fa mpiara-miasa mavitrika miaraka aminay eto amin'ny MaTV ny lehiben'ny fokontany faraindra Ambotromanjaka iny sady ay kristianina mafatrapo ihany koa. Hivadika vaovao hafa isika ary mbola mitarika hatramin'izao ny momba ny resaka Beroro izay fantatsika fa nahafatesana olona hatrany amin'ny 2030 vokatry ny fanafihan'ny dahalo. Nivoaka tamin'ny fanginana ireo olona avy any amin'ny faritany Tulia rankehitriny manoloana ny trangan-javatra iny ary mangataka izy ireo mba ampiarana ny dina be. Izahay senateur na loholona avy an'ny faritanyny Toliara dia mitsangana eto taitsy tokoa amin'izao loza bevata miavy ny antefa amin'ny faritanina ihany, dia tsy aiza zany vao Beroroa zay mitondra loza, mitondra hegnatsy bevata agny amin'ny faritaninay io. Ka hoe izahay voalohany aloha miaraka miondrika amin'ireo zay miantefa loza, miaraka tomagny lahy, miaraka tserika aminareo malemy tokoa, konefa mangataka koa amin'andriamanitra andrenagnahary mba hampirotsaky aminareo ny fahendreny, ny tsodranony mba hampatanjaka anareo. Faharoa magnarak' zay, misaotry zahay amin'ny fanjakana zay efa nandefa délégation misaotra ny fanjakana izao fa indrindraindrindra any filoha hery janaro mampiana zay efa nandefa délégation bevata misolotena anireo andro mpanjakana isan-karazany namonjy anireo zay ny atao fandoza